maso mijery fotony aloha dia nety tsara nametrahana an'le croustillance le lasopy à côté ide tsara le hoe nasiana épice le izy satria le bouillon nampiasanao zany a le bouillon industriel teo ho antsika efa mpihinana pâte industrielle daholo dia misy arrière saveur zay izy iny le izy nafinaritra kely mihitsiny satria raha ny zavatra hita zao rehefa avy enareo mahita anazy moa zany a misy an'le box kely nataonareo mavomavo le izy a tovy amin'ny lokon'ny fandaharana le makafoka rehefa tsapanao ny vatana hoe ohatra misy zavatra mandamaka be zay ohatra mitarika rerahana be zay indraindray mihitsy raha manavy a tsy te inaninina mihitsy ianao ny anao fikarakarako ny paty dia ny avy ny toamasina rehefa mikarakara an'izany paty zany dia ny rony aloha ny mila matsiro zany hoe ny paty zany décoration na iny le hoaninao rehefa avy eo miarabe inona sy antenana fa salama tsara daholo sika mijery any an-trano any miavaka foana ny fandaharana tolotra anao satria ty androany ity zao dia fandaharana mandray fandaharana ahoana indray ary zany imaika mpanolotra ny fandaharana karakory antsika jiaby no mpandray anjara hanolotra fomba fahandro lasopy iray matsiro kely sady mora karakaraina no vita vetivety tsy niala lavitra fa teo amin'ny plateau de cuisine ny karakoriany no nanaovany any fikarakarana zay ny mafandarana mandray fandaharana azy manasanao ary araka aminay hatrany farany miarabantsika mpanaraka ny fandaharana aty anosy misy atsika androany miavaka fandaharana satria dia maika fantatry ny olona amin'le fandaharana hoe karakory atsika jiaby no ampiatrano ny aodinareo amin'ity androany ity fanao fotoana eto izahay dia etotsika miandry azy hoe aiza nitondrany atsika rehefa aveo ao anatin'izao iny izy salama daholo salut chef Guy tonga soa aty aminay ok raikitra mahitanao aloha falo mifankahita dia fotoa zay zay mihitsiny aleo tonga dia ampandrosoana anao asa dia voelingely tsika nda hitra amin'ny studio an karakory raikitra dahary misaotra maika nampandroso aty amin'ny karakory atsika jiaby dia tonga izahay zany a mitondra n'le fandraisana anjara aloha 10,000 ariary ividianantsika ingrédient rehefa avy eo tapile ohatinareo anaovantsika iny le valao sakafo rehefa avy eo dia raikitra zany le plateau planche à découper misy sofiny roa mavesatra izy zany fa nanina natao sofina anankiroa natao miavaka kely le planche à découper misy an'le cycle ny ordinareo sy le sofiny anankiroa raha hoarina amin'ny fahitantsika mahazatra eto amin'ny fandaharana ny antony dia hoe fandaharana mandray fandaharana ty lakozia sakafo atsika jiaby dia mba napetraka ho souvenir ho an'ny plateau ny sakafo atsika jiaby zany tya avy aty amin'ny ordinareo zay zany nampiavaka ny sakafo karakaraintsika somary mifandray kely ao anatin'ny petsy satria anatin'ny petsy kokoa no entiko androany mampimely lasopy manala makafoka satria ny andro koa mangatsika ianao mety miasala ianao ihany koa mety hoe mivocal mety misotrosotro zava-pisotro mafatifaty kely dia mila manala makafoka dia zay no entintsika androany iaraka maika atsika rehefa aveo miaraka amin'izay lasopy spécial manala makafoka io lasopy io fa nanahoana le retouche tao anatin'le plateau zay efa plateau mihitsy le izy fa mbola tonga ny ekipa ny ordinareo nanao an'le fanatsarana nanahoana ny fahitanareo an'izay le izy nafinaritra kely mihitsiny satria raha ny zavatra hita zao rehefa avy enareo mahita anazy moa zany misy an'le box kely nataonareo mavomavo le izy tovy amin'ny lokon'ny fandaharana dia ny tombony anankiray misy fanatonana izay ahafahanay manatona ny lapoaly izay adiny foana io fanatonana io fa tsy maninona fa amin'ity zany izy dia efa complet tsara ny eto an-dakozia dia efa vonona amin'izay karakara miantokantona daholo ny rehetrarehetra raha ohatra ka Sanifera manolotra anao aodinareo Brico et Déco
Salut les. Salut mec. Tratra sosetra. Salut Tonga soa les. Salut. Tonga soa les aty aminay a. Sa aty aminay sany aty. Tratra soa aloha fa aty aminay nareo zao. Menary mec zany. Tsara tarehy zany plateau zany plateau nina mita. Atony plateau any karakorantsika jiaby izy rehetra rehetra reo mbola hitantsika reo fa avy eo ny sary. Afatika ty party ty zany ty mihitsy ny tiako fantatry ty. Ty ny plateau any sakafantsika jiaby na ny lakozia ny fandaharana karakory. Dia manao sakafo rehetrarehetra zany. Manao sakafo manao rehetrarehetra ninninona na maneran-tany na ohatrohatr'izao. Be da be ny fandrimona tamin'io fa tsy tadidiko aby ny anaran'ny zareo fa hita zao Aristide nanao an'ity ambadika ty. Satria maika inona ataoko aty ny ataonay aty. Aodinareo karakara sakafo tsika. Aodinareo ary. Aodinareo e. Ary sao ary. Inona ny tena ataoko amin'ity? Tonga ty. Dia araka namboboatra ny zavatra misy eto. Zay. Inona moa zany ny afaka ataonay re sao dia efa tsara tarehy be misy le plateau le. Efa tsara fa raha mbola misy afaka voazina moa zay fe moa andà. Naovako azy ary. Tsoky tiako le izy manjary efa be dia be ny artiste manao plateau, manao sarisary. Sarina inona zao ty vehivavy manao toky. Lehilahy. Lehilahy manao toky, lava volo. Plateau. Lamaody amin'izao le somary bouclé Sy mankaiza mahandro sakafo eto dia mitetika eto dia mankety. Eto ny plateau principal, eto ny somary ataontsika hoe fitetehana fikarakarana ny sakafo. Dia ny aty ambadika aty ny accessoire mipetraka ny vilia, ny kaopy. Ty zavatra ty fa tsara fa mena cadeau kely ohatrany hoe fahatsiarovany lasany. Ao, tsy fantatro mety hoe plateau kely fanapahana, mety fanaovana rouleau kely, planche kely. Ny tena mety zao raha ataonareo mavomavo fa mavomavo koa ny lokon'ny fandaharana. Efa ao anatin'ny eritreritra daholo zany rehetrarehetra zany. Ao, mena fahatsiarovana kely fotsiny lasany asiana marika kely nandalo teto hoe aotinareo. Ao, eto amin'ny émission ny karakorantsika jiaby. Mety tsara zany mety. Raika tsara. Zay zany. Anao sakafo zany amin'ny olo e. Bien sûr raha tsy maintsy izy nanao sakafo izy no eoko. Eny efa aiza moa izy zao? Io izy io. Sef makaty Laura re. Laura? Laura gasy. Izy natao hoe Laura. Efa tsisy tsy mahafantatry kosa ny émission angambany e? Any e? Misy manapaka anena mafy a, izy no mahandro. Ao. Dia asezoneny zareo le izy dia manome an'ilay sakafo karakaraintsika surprise. Mahafinaritra. Fa momba an'le amin'le décoration angambany tsoko tiako fa anao surprise kely tsika veriko any dia mety misy kely touché-ny kely fotsiny angambany fa tsy arovana isaky mitodika any dia erzala atao amin'ny anina indray nanao an'io. Ao, mety aminareo a? Mety be. Ao ary. Efa misorira be sa miaraka misorira isa roa telo. Merci. Aodinareo. Tao amin'ny karakory zany hoe izy atsisa moa zany fa Laura sy maika no nandray antsika tao. Teo amin'ny plateau any zareo fanaovany lakozia mihitsy sika no niraisiny satria eo ihany koa zany l'émission fanaovany no tondreny zareo. Dia efa tsara be le plateau fa misy tosy kely fotsiny no averitsika zany juste hoe alalany hoe nandalo tao aodinareo. Izay ndreo tosikely afaka nentina tamin'ny plateau any karakory. Isantikely anaty dokam-barotra isika dia raikitra amin'izay ny fikarakarana lasopy manala makafoka. Raikitra fikarakarana sakafo ary. Dao ary. Tonga fotoana ikarakarantsika ny ilay sakafo ary maika azavao kely aloha e. Inona le makafoka fa sao dia diso ny fandraisan'olona le izy.
marina zany be da be mihitsy ilay hoe makafoka mety hoe makafoka narerany mety hoe avy nandehananao fiainana tsara kely ianao nandritry ny alina ray manontolo dia makafoka reraka na mety nisotro zava-pisotro misy alkôly ianao dia makafoka le makafoka rehefa tsapanao ny vatana hoe ohatra misy zavatra mandamaka be zay ohatra mitarika rerahana be zay indraindray mihitsy raha manavy fa ny tena manamarika an'ilay izy dia hoe tsy te inaninina mihitsy ianao ninina zavatra mandeha ao ohatrany hoe rano angambany dia zay ny tena tiana sotroina fa raha ny sakafo dia tsy te hihinan-kanina ianao dia efa tratran'izay sika ny tokantrano any dia makafoka ny anaran'izay dia ny vahaolana roso ty lasopy karakaratsika ty foany ty lasopy ty am'izay mandeha foana io zay zany mandeha foana io mety zay zany raikitra re ndao tsika hikarakarana azy ara aloha dia atombotsika ny fikarakarana an'le lasopy fa kosa angamba ny sao dia mba misy anampiny chef Guy amin'ny fikarakarantsika androany zay hevitrao reo ny akory tsika ny lafarinina dia ampidiritsika menaka ny atody asitsika croustillant kely le lasopy raikitra microusta kely any anatin'ny vava sosofinany rehefa mihinana an'le izy pitsika azy dia tonga dia miaraka mikarakaratsika sino mety be mihitsiny zany ny ana fikarakarako ny paty izay ihany koa mitafiditra ao anatin'ilay izy dia ny avy toa masina rehefa mikarakara an'izany paty zany dia ny rony aloha ny mila matsiro zany hoe ny paty zany décoration na iny le hoaninao rehefa avy eo fa ny rony tonga dia ataontsika dia atsofoka daholo ngamba ny akora rehetra izay ilayntsika eo en même temps zany tonga dia hikarakara an'le mety fresh ataontsika croustillant kely raikitra zany sauce huître no anomboantsika anazy mety foana ny hafanana izay anaovanao an'le izy fa ny tena tsara aloha zany hoe mangotraka le rano anaovantsika an'izay ron-dasopytsika zay sotra kely dia mila fromage ao dia ao amelana fromage any aloha chef Guy satria mbola hikarakaran'ity avy tsika fromage kely le paty tsy maninona mihitsy mety ny coriandre ihany koa manamanitra zay koa no anisan'ny mampazoto homana be rehefa mikarakaran'ity lasopy ity ilay sauce huître iverenako ilay sauce huître kely teo satria sauce huître nanisany nataontsika ao anatin'izy ity zay ihany koa ny lakle an'le manala makafoka le sauce huître io manko tsy inona rehefa makafoka mantsy ianao dia miena daholo zay hoe era ao anatin'ny vatanao miena ny zinc ny phosphore ny vitamine maro isan-karazany dia ny sauce huître manome an'izay zavatra zay mahatsara anazy tsisy cholestérol ary eo ihany koa tsisy karazana produit chimique hafa le izy fa tonga dia natoraly zato isan-jato zany hoe mety hohanina amin'ny fiainana andavanandro fa ohatrany zavatra rehetra raha vao hohanina be loatra le izy dia manjara lasa mampikorotana koa ny ao anatiny fa kelikely ihany dia efa izy dia ao aloha zay rehefa le mandrotsaka ilay fromage tsika ny an-trano any dia jereo ihany aloha fa tokony hiova ny lokon'ity ron'ity zany zay ataontsika zany hoe tokony mitsonka zany le fromage raha ny tena tsara moa zany dia fromage carré ohatra ny ampiasaintsika androany dia efa izy somary manaroaro kely zany isika ny an-trano any mba hanarahana tsara anazy ohatran'izao dia adina saosy ty lasopy ity zao mety be ho an'ilay tsy mihinana kisoto ahy manao nandray ny atao amin'ny chef Guy ata mandeha ny paty fresh ny lazantsika azy dia paty fresh endasina rehefa avy eo atody anankiray lafarinina sahabo amin'ny 100 grammes io tsika fromage anankiray izy ampatsirotsiro azy azo asiana sira sy dipoavatra ohatra nahita épice nampiasanao ity ny coriandre coriandre poudre de coriandre nampiasaintsika sira sy dipoavatra ny zavatra hoentan'ilay sauce huître sy ilay coriandre mifangaro tsara ilay coriandre indray manome hanitra dia eo akaikin'izay ihany koa somary mampasika an'ilay lasopytsika dia manaitra ny tova rehetra ao anatin'ny vatatenanao ao zany aza dino manandrana n'ilay rony zay foana ny lakle satria matetika ny any an-trano any sao tsy manandrana n'ilay rony inona le tena andrasana amin'ilay fanambandina zany hoe matsiro le izy mazava ho azy matsiro ilay ron-dasopy dia raha tsy ampitsyampy ny zavatra atao anatiny ao dia ampiana kely le izy dia ohatra hoe tsy ampitsyampy sira na zavatra hafa ihany koa mbola afaka manisy sauce huître ianao
raha ohatra ka ilay saosy huître teo zao a raha ny paty ampiasaintsika zao anankidimy dia tokony eo amin'ny 5 sotro eo a no ampiasaina amin'ilay izy izany hoe baolina anankiray olona anankiray a sotro anankiray izy ity ve mila ohatra hoe levure na ohatrohatr'izany chef sa hoe tsy voatery asiana an'izany azo asiana levure rehefa inona ny tena mila levure dia rehefa inona izy ny tsy maninona rehefa tianao hitombo izy dia asiana levure na levure chimique io na levure boulangère zay ny efehan'ny levure ampitombo an'ilay izy fa ity moa zany le croustillante tavitsika dia zay zao a efa ao le izy somary mijery kely foana ianao a satria misy ihany koa ny fromage ohatra izay tsy mitsonika ao anatin'ilay izy dia somary safona kely ihany a mba tena hoe hitsonika tsara sy fangaro ao anatin'ilay izy ao miova ny lokon'ilay ron-dasopy moa zany mazava loatra rehefa ohatra ka mikarakara anazy ianao a tsy marron le izy fa somary manopy fotsy ao anatin'izay asiantsika menaka kely amin'izay ary menaka ina mila temps de pause fetsika amin'io paty io chef asiantsika temps de pause kely izy tambatra kokoa izy amin'ny temps de pause iny tsika kosa menaka eo amin'ny heran'ny sotro eo dia efa izy aleo alefa tsika ny paty a tsy dia tena mila fotoana ela no ikarakarana anazy satria 3 minitra dia vonona hoy izy izay dokam-barotra zay paty rehetrarehetra mihitsy ny 3 minitra dia vonona dia rehefa hitanao a somary efa mangotraka ilay ron-dasopy a dia efa afaka to dia arotsaka ao ny tena tsara dia atao amin'ny 2 minitra eo amin'izay a tsy le boledaka be tsy dia tena tsara reny na sady mampahazotomana ianao ihany koa makafoka mila mahazotozoto mihinana an'izay miandry kely an'ilay izy angotraka aloha saromantsika kely a dia alefa tsika ty ohatr'izao zany ilay izy rehefa hoe ty zany le hoe paty fraîche ty paty fraîche paty fraîche manana machine paty sika dia ty fotsiny ny travaina amin'ny machine dia mahavita ohatran'ity fa ao endasitsika izy rehefa mba ampisan'ilay mikarepoka ao anatin'ilay lasopy ainy adiniko ny atody ie iny ihany koa tokony dia alefatsika eto mialohan'ilay androtsahana an'ilay paty somary tandremana kely rehefa manarona an'ity izy ty ianao rehefa avy eo satria rehefa avy mandrotsaka ny atody ohatr'izao a dia mora miakatra kely ny rohatran'io paty io a rehefa avy eo miandry kelytsika aleo ampitombotsika kely ny hafanana 5 minitra eo ny atody zany maika dia efa izy ty tena da arakaraka ilay hafanan'ilay afo raha ny atsika eto sao mafana tsara dia efa hitantsika hoe iny zao ilay atody teo a izay vao narotsantsika teo dia efa izy ohatran'izao hitantsika izao ohatran'ny lasa karazana œuf poché ihany ilay izy fa ny antony androtsahana an'ilay izy miaraka ao anatin'ilay rony moa zany dia ny azahoany an'izay tsiro-tsakafo izay a mifanaraka amin'ilay izy eo mba tsy hoe atody matsatso no haninao dia zay fa izy zay a ho alefatsika ny paty ho ataotsika ao anatin'ilay alefatsika tsikelikely le miatalehan'le paty rehefa ina zany chef no mila nyty zavatra ataotsika ty isika ny tsiro le hevitra teny ampanodinana teny satria hoe nampandraisinao anjara dia tonga dia niraisiko satria le lasopy somary ronony malodaloda côté gustative angamba nilazako azy na hoe eo amin'le manandrana ronony be ry dia asiantsika mikarepoka kely miaraka aminy misy sensation zay rehefa le misakafo tsika hoe io le ronony be dia misy mikarepoka kely any anaty sofina any zay zany natonga nle hevitra eto ampanodinany eto fikafika kely raha ohatra anao matahotra hoe sao dia masaka be ilay paty a dia afaka saromana izy io dia piana ny afo rehefa avy eo dia masaka ho azy eo io a ohatran'ny vary any moa zany rehefa mahandro amin'ny rice cooker isika fa ny atsika aloha avelantsika misaratsaraka le izy sarasarana kely misaratsaraka le izy a dia izy somary ahoana ny menaka ataontsika betsaka kely somary betsabetsaka friry cuisson friry mihinanantsika azy dia aleo somary milomano kely le paty ao anatin'le menaka maika dia coupentsika amin'izay ty lasopy ny resaka ataontsika lavalava asiantsika lavalava dia asiantsika carré manendy sisa dia vita ty raikitra ohatranao na chef nahitana ny fahamasahany ity croustillantsika ty couleur lokony couleur angamba rehefa doré tsara izy dia efa izy maika ataontsika menamena tsara izy amin'izay masaka tsara ny lafarina
ohatran'izao lay lasopy rehefa vita ihany. dressage sisa vita ny croustillantsika maika vita ny nahandro ny anaovana azy a rehefa manao an'izy ity mba hampahazotozotomana anao ihany koa dia ny paty aloha nalaintsika voalohany zany hoe fenoana aloha zany ny baolina fenoana n'ilay ingrédient rehetra izay nalefantsika teo dia alaina ny paty somary izay lelevana ilay izy ahodikodina amizay tonga dia azonao ilay fetra tadavinao akaikaikin'izay eo izay zao mampiavaka an'ilay izy hoe nezahantsika tsy natao masaka be ilay izy tsy ny masahana teo mihitsy moa zany fa ny saromana dia ilay hafanana no nanamasaka anazy dia hitanao ilay paty hoe tsy mora mipasaka na motaka dia alaintsika ny atody izy reny manjamanja kely eto jerentsika eo iny zao misy jaune d'œuf dia misy mahafinaritra kely eo akaiky eo dia efa tsika eo akaiky eo dia efa vitantsika ao anatin'ilay baolina amin'izay ilay izy dia aleotsika aka izay mihitsiny misy an'itony fitaovana itony ie ohatry ny karazana losy izy somary atongilantsika ohatr'izao dia amin'izay azo daholo ilay rony dia aleoloha fa tsy manaiky tanana mila madio dia atao ao anatiny ao ohatran'izay zay fotsiny dia ampy raha ozy ianao hoe somary le bebe rony no tena tediavinao dia arakaraka le degré kafoka amin'izay rony iny zany ny tena marina zay mihitsy chef zay efa vitantsika le roniny efa napetratsika tsara le izy dia aleo aka plasy eto zany izy dia ahoana amin'izay nanaovantsika an'izy ity chef ataontsika eo ivelany ve sy ataontsika ao anatiny azo atao anatiny dia azo atao ety ivelany arakaraka le inspiration anao io zany fa dia ireo zava-misy aloha dia ny na ny fahitako anazy dia aleo hoe ety ivelany eto satria mampahazotomana ihany koa mahita nyreto hoe dia tonga dia mandrapaka avy hatrany tsisy resaka fa to dia hohaniny zay zany vita ny nahandrotsika vita izy ty tonga teo amin'ny fotoana ny fanandramantsika na dégustation dia alao aloha andramako dia rehefa eo miresakitsika sy maika alefa mety roniny aloha no alefantsika voaloha dia cuisson an'le paty zay marina lazaina chef zay marina lazaina ao ilaza marina antsika ampiarahantsika amin'izay izy rehetrarehetra visuellement maso mijery fotony aloha dia mety tsara nametrahana an'le croustillant sy le lasopy à côté fa tsara kokoa raha nisy verdure kely kosa aloha izay ananantsika eto Madagasikara ary maitso kely izy izy mpanao lakozia izay ary kotomila ary tongolo maitso sy arakaraka itiavana azy coriandre efa nisy ihany le coriandre en poudre eno tsara mihitsy le izy ao anatiny matavy tsara le roniny amin'le fromage le fromage fondu nandrahoana zany tena nanome tsiro mihitsy le fromage ide tsara le hoe nasiana épice le izy satria le bouillon nampiasanao zany le bouillon industriel teo ho atsika efa mpihinana paty industriel daholo dia misy arrière saveur zay izy iny tena namono tanteraka an'le izy zany le arrière saveur zay le épice dia tena ekena tsara zany le hevitra akoatra le apport nutritionnel le fa tantarainao teo
zay ny azo ambara angamba mikasika ny ito sopi ito a manentana atsika ny atokantrano any zany amerina ny ola sopi rehefa le reradreraka iny a aza dino mampiasa episy arak'le afatra teo satria ny episy de mitondra fahasalamana ao atsika zay tia misakafo indrindrandrindra ny croustillon kely moa zany de azadiny ihany koa iny fa rehefa ny zavatra somary malotaloda tsara foana misy am'le mikarepotrepika miaraka aminy a zay ny avy aty amiko a omeko maika amin'ny fitenena raha misy ao ambaranao atsika mpanaraka amin'ny fandaharana tsy tsapanareo fa nitebotebo mihitsy tamin'ny chef nanandran'le izy teo anisan'ny tena hoe adino le maitso kely fa afaka manisan'izay ianao antokatranao a dia manasanao foana amerina ny zavatra rehetra karakaraina atao amin'ny aodinareo a izay anisan'ny milay be ty fandaharany ity a dia misaotra anareo koa nanaiky ny vahiny sa zany vahiny sa hoe ahoana tsaiko zay za vahintsika synareo a dia samy vahintsika zany samy vahiny fandaharantsika dia zay ny anangamba ny farany eto ny fandaharantsika mametraka kopatanana ao atsika mpanaraka ny fandaharana rehetra manasanareo andray anjara hiditra any amin'ny page officiel Facebook ny ordinareo a na manatona mivatana eny amin'ny RTA ka dia amin'ny manaraka indray a metsika ny dona kely aloha dia nafinaritra fiarahana tamin'ny maika lay mihitsy makasitraka ny chef dia manaraka zany zay zany sofina maina craqué composizione più del vedete non mangia tutte no tu grazie per stare qui